Mirabano fandarana masoandro mamasaka. Arao ny reto karazana fandrahoana sakafo amin'ny fatana mandeha amin'ny masoandro reto e. Ohatra mahandro amin'ny anana mazara ihany, ohatra ny lafaoro tsy mahafa ny anana. Na koa mahandro anao ny sakafo hariva andrahoana somary aloha. Mahandro sakafo anao mare masinka ny. Dia manomboka moro ndray anao mahandro sakafo hariva. Masaka izy tokotokony amin'ny efatsy. Amin'ny mampitsabo ny tena moa dia ny fahasalamana zany a izay ambarantsika malagasy fa voaloakarena. Rehefa avy nanandrana ny sakafo tao dia hita fa sakafo tena masaka ary mitondra otrikaina tokoa ny sakafo. Mitovy amin'ny sakafo hoantsika amin'ny andrahoana amin'ny fatana mahazatra isan'andro ireny ihany. Ary ny tena tombony amin'ity fampiasana ny reto fatana ireto dia izao. Saika hitovitovy amin'ny charbon zany fomba fiketrehany malaky sady afaka misy atango. Tena saika hitovitovy amin'ny charbon zany. Raha mahandro anao tsy misy setroka. Irahantsika mahalala fa io setroka io dia mitondra aretina maro indrindra amin'ny taovam-pisefoana. Kohaka maro isan-karazana izay manahirana ny ray aman-dreny amin'ny zanaka na eo amin'ny olon-dehibe izay mitondra tratra lasa marefoka mora anjakan'ny beka. Rehefa mampiasa n'ity fatany ity tsika dia ho foana izany ka dia manentana anareo avanao. Tsy nohony hoe fihenan'ny vola ividianana charbon ihany, tsy izay ihany, fa indrindra miena ny vola mivoaka aminao amin'ny fividianana fanafody raha mampiasa n'ity ianao. Izay misampandrarary fizahantany moa zany amin'ny resaka nahandro, manentana ihany koa izay mpanao hôtely na restaurant mba hanandrana ny ampiasa ny fatana masoandro mahamasaka satria na ny resaka tonoena na ny griady aza dia vitan'izy io, na resaka pizza, na resaka efa karazan-tsakafo izy, na sakafo malagasy, na sakafo vahiny, na sakafo loatra zany dia azontsika ampiasana fatana masoandro mahamasaka. Samba fahatsiarova zany amenay fata e mba hampiasanao toy. Tena merci beaucoup. Afaka mena bizy izao etikana zany toko hampiasa fata masoandro fa io trahasoa tiako hontegnana zany tsy misy erongerona ary tsy ndraty volotegna zany tsy misy vovoka. Ndraty lambategna zany tsy maloto, ndraty tagnantegna tsy maloto. Isamburagne adesi kwahe, nanamboatsy fatamasoandro koye.